Nisy ona fipoana tantekza Etazonia androany olona tsilatsaka ny 20 no namony aingy. Fampiavanana, famahana ny krizy, fikatsahamba olana tsy iverena ny krizy no tanterahana androany ny dinika savaranandro amin'ny fampiavanana tarihan'ny FFKM. Kandida ofisialin'ny fitondrana malagasy faniana nahazo ny prix Nobel de la paix ny mopera Pedro Opeka. Tonga sendra tao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao faharoa sady farany eto amin'ny Viva izao manohitra ny arabaontsika rehetra ary manasanao anaraka izao Viva evenement izao hatramin'ny farany. Mialohany erisaontsika amin'ireo maresaka tamin'n'ity androany ity dia vaovao mahafinaritra no antsika isantarana izao fotoana izao. Papa mobile izy amin'ireo mpino katolika ny tsy mahafantatro fiarakely izay mitondra ny papa ray masiny io fantatrao ve nefa fa manana io fiaro ihany koa isika eto Madagasikara. Ny fianarantsony misy azy io ary fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Karenjy. Fanadadiana eo amin'ny sahiny Viva fianaratso. Katikatramazana, Karenjy, samy azo antsoina ity fiarity avokoa. Raha ny fanazavan'ireo teknisianina, vita avy eto Madagasikara avokoa ny mombamomba azy rehetra, akoatry ny motera izay an'ireo olona. Akoatry ny mafiara malagasy azy, isan'ireo tena mampiavaka ity fiarity ihany koa ary manamarika azy manerana izao tontolo izao nitondran'ny papa John Paul faharoa rehefa nivahiny teto fianarantsoa 24 taona lasa izay. Entiny koa izany teto tamin'ny 28 sy 79 ary dia tanitaninarivo ihany a, tanitaninarivo no nampiasana an'igny sy tany Diogo koa. Fa raha fa teto fianarantsoa izany dia ty tômôbilina ty atao hoe Karenjy misary ombilaty dia eto no amboarana an'ity tômôbily ity. Dia tamin'izay monseigneur Gilbert Manantoanina no arsevêque dia nilaza tany izany hoe aeto ny raha mba manana tômôbila koa a, na dia tsy mitovy amin'ny papa mobile azy fa afaka mitondra anao. Ny fotoana nandalovan'ny papa John Paul faharoa tany fianarantsoa nampiasana ity fiara sy farany 30 km ny alavirandalana vitany. Ankehitriny mbola mandeha tsara ity katikatra malagasy ity ho fahatsiarovana ny zava-bitany ary ho fanamariana azy amin'ny fiara rehetra nahazo anarana vaovao izy. Ny fiara fidirana malaza eran'ny Madagasikara sy eran'ny tany vispanana ity no nikarany papa ray masina ary nomenany anarany hoe papa mobily izy tamin'izay. Ka natỳ Afrika sy maneran-tany ity papa mobily ity, voninahitra ho an'ireo zanatany ny fianarantsoa ny fananana azy. Ny tanora manomana ny fionamben'ny tanora manerana ny Madagasikara na ny GMG izay ho tanterahana amin'ny taona 1958 izao no ampiasa indray ity fiara ity. Ny 7 aprily lanolorana izany izy ireo. Vaovao politika kosa no manoizantsika izao Viva evenement izao. Tsy misy mipika amin'ny mpano gazety ny resaka misy ny vato ao anatin'ilay dinika savaranandro ho an'ny fampiavanana izay karakarain'ny FFKM nisokatra tamin'n'ity androany ity. Ny asam-bomera noho ny farana isy fe ny fanambarana hivoaka amin'n'ity arivo ity eny an-toerana ny namana Armisa Rakotobe tahakana hoana Armisa ny fivoaran'ny fifampidiniana izay misy eny an-toerana amin'izao fotoana. Amin'izao ahora hitenenana izao dia nivoaka tsikelikely ny efitrano samihafa izay nisy ireo komisionna vomiera izay nitsinjarana ireto fandray anjara ireto amin'izao fotoana izao. Aorian' izay fatapelan'ny asan'ny vomiera tsirairay izay a dia inona fa mety mbola hiverina ao amin'ilay efitrano lehibe izy rehetra ireto. Mbola tontsika hoe baraingo izay fandaram-potoana izay satria tsy mbola misy mipika mihitsy ny fandaram-potoana ety an-toerana amin'izao fotoana izao. Raha nanontaniana ny tony vaovao an'ny FFM ny pastera Mia Jean-Michel dia tsy ny resaka firy mihitsy izy ary tsy nanome ambinombino makasika ny resaka mandeha ao anatin'ny ireo vomiera ireo, tsy nanome andinindininy ihany koa makasika izay fandaram-potoana ho toy ny zavatra atao farafaratsy ny hoan'ny ity ivato aloha amin'n'ity ariva ity. Tsy mbola baraingo fo ireo fanontaniana ireo amin'izao ora hitenenana ireo tsika ry taraky ny nambara tene aloha na tsitsetery aloha dia fa vita ireo toetsika hoe asa mbomera ary mijorojoro ety amin'ny lalatsara ety amin'ny efitrano samihafa ety ireo mpanao politika izay nandray anjara tamin'n'ity
expression fiavanana sy amin'izao ora itenenana izao ary andasana izay mety ho tonga eny an-dantana iny ihany koa moa ny toyny vaovaon'ny FFPN ny pasteran'ny Jean Michel hoe misy fanambarana hivoaka ve mety hariva ity tsy nanome valiteny mahakasika izay ihany koa ny tenany ny any natsidiny tamin'ny fotsiny natsidiny fotsiny hoe mbola mitohy ny asa ary efa manomboka ny asa zay no azo ambara sy ampitaina aloha zany amin'izao ora izao ety amin'ny trano fivena iraisanpirenena sy vato. Mbola mparaingo avokoa araka izany ny asam-bomiery izay nifarana tamin'ny tsy androaniny ity hotatetra aminao hatao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao ny vivahitra any moa ny fivoaran'ny toedra raha misy ny vato eny androany tontolo ara-tsahefana ny nanatanterahana iny fampiavanana izay karakarain'ny fiangonan'ny fiombonana ny fiangonana kristianina na ny FFKM Mahasavaranantony ny sandarana izany ary sy dingana telo lalovana alohan'ny fehikevitra farany nankasitraka ny ezaka ny rehetra izay namaly ny antso siary misy rakotobe eo amin'ny sarin'ny Yves Chanel no mitatitra ny vaovao raikitra ihany antoko politika 80% no nasaina tamin'ny dinika tarihan'ny FFKM namaly ny antso ihany koa ny tompony andraikitra ambony eo amin'ny firenena toy ny filohan'ny teteza mita andrajoelina ny lehiben'ny anympanjakana samihafa filoha teo aloha anankiroa ny amiral didiera tsiraka sy ny professeura Zafy Albert vavaka iraisam-ponoana no nanomboana ny fotoana fampiavanana sy fanarenana ny firenena no atao ho ny fiangonana fampiavanana sy ny saradalana amin'ny fanarena firenena izany riavana no antony hahatongavantsika manatika izao fiaonana izao fiaonana izay ombona ny malagasy rehetra. Nizara komisiona vitsivitsy ny rehetra teo ambany fitarihan'ny komite miandraikitra ny fampiavanana dingana voalohany no natomboka androany satria avotra ihany koa ny hevitry ny vahoaka hiafidinana any amin'ny faritany FFKM dimy amin'ny telopolo izay hizarana ireo hevitra ireo ary atsakana indray ihany koa ny hevitra ireo vahoaka avy any fotony ary ny dingana fahateko dia entina mivelona eto ireo hevitra ireo harapina indray mandeha ny fehikevitra mivoaka avy eo no hodinina maliky ny ampiloana ary amoatika fehikevitra ionoana tsahivina fa efa tany amin'ny volana novambra no efa ny karakarany fionana ny fiangonana tsoakevitra avy amin'ireo antoko sy vondrona politika voangona tamin'izany no nahatongavana tamin'n'ity androany ity nanaona nandraisan'ireo nanatrika iny etsika no karakarahan'ny FFKM iny ndeha hoa raha ntsika avy atrany ny fanehokevitra izy ireo zareo dia manaiky tokony atao zany fifamelana zany fampiavanana zany a eto amin'ny firenena mba hisininy hoe za dia miteny foana hoe ny firenena ny vahoaka zay aloha ny tokony hojerevana zay vao ny olona tsirairay avy fa tsy ny olona aloha no hojerevana zay vao nyfirenena sy ny vahoaka zay resaka gaso no mamaisy diana misy lejosa ny fidianana fa ahoana ifanaovana azy kano fividiana tsy mejosy andrasako di misy ny famelana misy ny fankatiavana dia miroso amin'ny fiaraha-miasa fanosoana ny firenena misy ray aman-dreny io zany a zay nitsangana amin'izay rehefa somary ataoko mihitsy hoe aza hoe tena tapidalakale ny mpanao politika sy ny mpitondra fanjakana dia nitsangana ny FFKM ray aman-dreny ampanahy izy a zay hipetrahany tokoa ny fahendreny eo amin'ny zalafo mavao politika izay atrany manoana ny tazonana ny tetiandro mpifidianana ny sadek reslahitra ary afa-po amin'ny ezaka teknika nataon'ny malagasy izy ireo hitondra ny tatitra rafiny eo anatrehan'ny sadek sy ny vondrona afrikana itrisano androany no ny farana ny fakakevitra izay nataony teto Antananarivo mamboaka fetrany aina eo amin'ny sahanynjara Andriantsoa tafafoy tamin'ny mpanao gazety nanaovan'ny tatitra ny diany teto Antananarivo sy ny fionany tamin'ireo ankolafikery mandrafitra ny tontolo politika malagasy no ity namarana ro akimo sisano ny asany teto amintsika mazava ny hevitra ity mpanelanelana nampiandraketina ny sadaiky ny raharaha madagasikara ity tanany ireo tetiandro efa voafaritra ny zavatra azoko lazaina dia ny hoe ny tena nahitana marimaritra iraisana dia ny fitazonana ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena ny volana jolay ary ny hafa arak'izay efa voafaritra izahay dia nanoana ny hitazonana io tetiandro io
Andrafitra ny tatitra hoentiny eo anatrehan'ny sadaiky naniraka azy fa indrindra eo anatrehan'ny fionana an-tampon'ireo filom-panjakana afrikanina ity filoha mozambikanina teo aloha ity. Tatitra izay fitoran'ny adihevitra rehetra momba ny Madagasikara mandritra izany fivoriana izany. Atreto tsy mbola afaka namary ireo Hakim Chisano raha nanontaniana momba ireo sasany Madagasikara. Hanao tatitra any amin'ny sadaika sy ny vondrona afrikana izahay. Izy ireo indray avy eo no anapaka ny fanomboana ny fanesorana ireo sazy satria ny tondrozotra dia mamaritra fa ireo sazy ireo dia tokony esorina tsikelikely. Momban-dravalomanana mivady ny voalazan'ny tondrozotra trano no hamaliana ity iraky ny sadaika ity ireo fanontaniana mipetraka. Tahaka ny fanaony, fomba fihetsika sy firesaka diplomatika no isehoany manoloana ny mpanao gazety nandritra ny farana nijanonany teto. Araka nefa nambarata amintsika omaly tao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao dia ny maraina teo no nigadona teto Madagasikara ny filoteolo Jiji Ratsiraka. Fandraisana anjara amin'ny ilay fampionan'ny fiangonana no tena antondihany mifikitra hatrany amin'ny fionana faratampony ny amiraly Kananamafy fa ny hevitry ny besiny maro ihany no tokony ho ampiariny ary-misy rakotobe eo amin'ny sarin'ny ifitranelina. Tamin'ny valora mahery no nigadona ny fiaramanidina Air Madagasikara sidina tsotra nitondra ny amiraly Didier Ratsiraka sy ny olona akaiky azy teo ampahatongavana ny tompona andraikitra amin'ny antoko sy ny ankolafitariany. Teny alavidavitra kosa ny mpomba araka ny fandaminana noraisina. Ny azo avy hatrany CCI vato ny amiraly ho amin'ilay fionan'ny FFKM, fionana nankasitrahany tamin'ny fihetsika nasehoany. Tsy mbola nisy fanambarany atreo. Ny fiandohan'ny folakandro izy vao niresaka tamin'ny mpanao gazety ary nilazany fa nitapaky ny maro no tokony amahana ny krizy malagasy. Miara mifampidiniky sika ampirahalahina, ampahamarinana dia zay hevitra tsara tafavoaka eo no heverina fa tafavoaka amin'ny Madagasikara zay ny tokony ekeny ny besiny maro. Fanindroany no miverina an-tanindrazana ny amiraly Didier Ratsiraka hatramin'ny nialokalofany tany Frantsa. Hôtel Carlton nanao ny vantanany ny folakandro teo. Mijanona ho laharam-pamehana ho an'ny filoha Andry Rajoelina kosa ny fanamavanana ny fahasarana ny mponina fa indrindra ny fitondrana fanovana ny fomba fisainana sy ny fomba fiasa mba hatanteraka ny fampandrosoana nanaiky ny tafafoita amin'ny mpanao gazety ny filoha Andry Rajoelina tao aorianan'ny fanatrehany ny fankafana ny dinika savaranandro ho fampia ho amin'ny fampiavanana izany ho karakaran'ny FFKM mamboaka fetra ny ainy ary misy rakotobe ary ifitranela no mitatra izay vaovao izay. Ny sorona sana metra-pelany Mamy Ratovy Malala talehy jeneraly teo anivon'ny fiadidinany tetezamita inona marina ny tena mitranga ao Ambotsiroatra ao. Fanontaniana nifanesy nipetraka ireo tao anatin'ny roa na telo andro izay. Fanontaniana izay niteraka sahoandresaka maro manipika ny fivakisan'ny ekipa akaiky ny filohan'ny tetezamita. Ho an'ny filoha Andry Rajoelina tsy tokony habe resaka ny momba izany. Fanovana fisainana sy fomba fiasa ho an'ny fampandrosoana ny firenena no laharam-pamehana hoy izy. Fa mampitantana ny tena dia manana prinsipa sy regla ajaina sy etika ajaina ao anatin'izay fiara-miasa izay sy ny fomba fiasa izay. Izay le hoe tokony hovaina amin'ny fomba fisainana, tokony hovaina amin'ny fomba fijery, tokony hovaina ihany koa ny fomba fiasa ao anatin'izay fanovana izay no irosoantsika ankehitriny na ao anatin'ny presidansa na eo anivon'ny firenena. Nampametra fanontaninany maro ihany koa ny amin'ireo tetikasany filoha toy ny fanamboarana lalana ampitoy ny renivohitra amin'ny vato. Tetikasana atao anamavanana ny fahaserana ny mponina izay nantery ny filoha androany fa tsy maintsy ho vita. Izay zavatra nyteneniko dia tsy maintsy ho tanteraka. Izay zavatra nylazaiko dia tsy maintsy ho atao. Tsy maintsy atao ny dikan'izay. Eo amin'ny lafin'ny politika tsy niova tamin'ny evy ny filoha Andry Rajoelina ny amin'ny mahatsara ny fanatanterahana mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena ny fifidianana ireo osolombavam-bahoaka ho fisorohana izay mety hokorotana. Manoloana ny fandavana izay sosokevin'izay anefa dia tsy niova tamin'ny fomba fijeriny hatrany ny filoha mametraka ny tantara sy ny vahoaka hitsarany rehetra. Raha antsika aorinan'ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto ny tohian'ny fanadihadiana mikasika ilay rarany ny talen jeneralin'ny Henri Freize ny maha kandida ofisialy amin'ny prix nobel ny mopera Pedro Beka ny tsy fampian'ny fotodrafitrasa sy ny oentimanana hitehirizana ny vaksiny eto amintsika ary amin'ireo maresaka avy any ivelany ny fipohana mahery vaika izay nahafatesana olona maro rehefa feo ary.
natao sy anao miseda antsikareja sikare siro babao siafa miseda I like you miseda I love you. Marbe, managuna fumusana trois petits loups efatch na six petits loups roux na douze petits loups rai. Appétant saratas foot smisana, patrice, saral carapanouche, téléphone, les adobes à la palou, arartin, la patafisarien à cacano, na les façons pot postal 338 du côté saralalan. Luca marmi un jeune homme san, foulon, scooter, farou, PS3, patin, TS et des 32 plus. Frigo, micro-ondes, téléphone portable Samsung, panier garni. Tchoulou, les teams ont fait le mart, la chambre faltoune. Il s'agit d'un team de foutou, t'es l'homme de foutou sur le gif. Fromage mouka, nous sacrafons marananei. Azofan mouna, mis vitamina, mis calcium, ar protéine. Fromage mouka koua, nikute kwanapinakan. Tetchatin sacrafotouan, miarakan fromage mouka, matanza kéria. Arnenon baïn, fromage mouka, fromage manreet. Art me set for my milk of a phone. Then I am flat on my Saturn now. Mbola mitazana ny mason'ny mpanara-baovao ihany koa hatramin'ny androany. Ny fakanan-keriny talet jeneraly ny orinasa Henri Fraise mitohy ny fanadihadiany izay ataon'ny bourgade misanany eloka bevavy eo anivon'ny polisy pirenena hafantatra fanampidin'ireo olon-dratsy fito alina euro ny volatakin'izy ireo amin'ny fanafahana itsy talet jeneraly ny orinasa Henri Fraise ity ny polisy izany laza fa efa manomboka mahita hirika amin'ny tsiraray ity. La fombaovao sosialy kosa ny manoizantsika izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao valo amby roapolo isanjatony ankizy dimy ka hatramin'ny fito amby folo taona no efa miasa na manampy ny ray aman-dreniny amin'ny fidiram-bola saika asa tsy mifanaraka amin'ny taonan'izy ireny no na ina mampididoza no ataon'izy ireo. Nanaraka ankizy iray izay miasa rehefa azo lazainy fa mamery tena ny mpanongazetina Zora Miandrosoa sy Njara Randriansoa tamin'ny tsy hariva ity. Ankizy lava ao raika ambin'ny folo taona monjy Totosoa tsy mbola nanitsaka izay varavaran-tsekoly ny tongony hatramin'izay naolona azy. Mangataka amin'ireo olona sy fiara mandalo ity amin'ny fito ambin'ny folo hektara no andaniny tontolo androny tanjony ny ahita izay arapaka. Tsy manana ao atsy soana lera. Azo otrinona isan'andro anao rehefa 5,000. Dia ataonao inona izao zay 5,000 lera? Tanana efara aminany. Ankizy ny angarany Vintana ny zanak'olona sahirany Totosoa. Mitsipona tavoahangy no asan'ny reniny, mpanao trano kosa ny raindrany filazana. Vao maraina dia samy paritaka ny ao an-trano ka izy no miahy izay hoaniny ity zandriny ity. Toy ny ankizy rehetra, faniriany Totosoa ny hiditra an-tsekoly. Hiasa tanana, hiasa hanamboatra trano. Tsy eto Antananarivo ihany no ahitana ankizy miasa mangataka toy izao fa saika manerana ny Madagasikara mihitsy. Raha ny fanadidina nataon'ny BIT Ipectacle dia ny faritra Vakinakaratra no ahitana izany be indrindra. Fantatra nandritra ny filankevitry ny ministra Omaly kosa fa kandida ofisialy ny fitondram-panjakana malagasy hifaninana azo ny prix Nobel de la paix telo ambin'ny folo sy roa arivo eo anilan'ilay tovavy pakistanaise antsoina hoe Malala sy ny filoha amerikana teo aloha Bill Clinton ny mopera Pedro Opeka firenena sy fikambanana maro hafa ihany koa no efa nanolotra azy. Azo antokaraka izany fa ho isan'ireo sivy amby dimapolo sy roanjato nambaran'ny Institut Nobel fa nametraka ny antotantara tasin'izy ny fiandohan'ny volana oktobra ho avy izao moa no hafantarana ny anaran'izay salotra ny prix Nobel de la paix. Ny folo desambra kosa daty nahafaty an'ny Alfred Nobel no anolorana ny marim-pankasitrahany.
Fahizambarana moa I Mopera Pedro PK inona no zava-bitany teto amintsika amendrika ny hazo izay prix Nobel de la paix izay ve izy nivalin'ireo fantaniana ireo ao anatiny ity fanadidiana ity ara oara Isan'ireo ankizy mandidina ny ray alina mianatra atao amin'ny akamaso fikambanana natsangany Mopera Pedro ny volana desambra 2027 reto miray ireto mpamonjy ny sahirany mpampianatra ny ankizy izany no maritany reto mpianatra reto azy izy mikarakara mpianatra mitady amelomana amin'ny mpianatra ny avilana manampy amin'ny mahantra Mopera Pedro dia manampy ny sahirana Ny ankizy sahirana, ny any ampaziriny tena laharam-pahamehana ho an'ity Mopera teratany Slovenina manana ny zom-pirenena Argentiana ity. Tao anatin'ny 24 taona nipetrahany teto Madagasikara, tsy niova ny fomba fijeriny. Ny ankizy tanora, io no hoavy ny firenena. Tsy niovy fa le na ankehitriny izao, izy ireo no iankinana ny zavatra rehetra ka mino aho fa loha laharana. Lalam-pahamehana ny mikarakara ny ankizy rehetra tokony tsisy ankizy na iray aza matory an-tsena tia zanaka zanantsika io zanaka andriamanitra io zanaka amin'ny firenena io ka tokony vonjena ny volana martsa 2027 ny tonga voalohany teto Antananarivo Mopera Pedro telo volana tao aorian'izay no nipetrahany sy nandresany lahatra ireo olona teny andralanitra anana fikainana tsara kokoa ny taona 5 7 taona taorinina tonga avanteny toerana asasitra ny mandidina ny 3 klasy maherin'ny 200 toeram-pitsabonina sy toeram-panaovana fanatanjahantena ny natsangana mbola mangotsika hatrany anefa izy rehefa mahety ireo ankizy sahirana indrehitra iny mbola misy ireo ankizy ireo any an-tsena any tokony isika mbola hamonjy ireo ankizy ireo hatramin'ny farany ka lalam-pahamehana ho an'ny firenena anankiray ho an'ny fanjakana anankiray izay manaza tena ny miady sy ny mamorona ny hoavy ny ankizy sy tanora ny fanabeazana ny ankizy sy ny tanora alalan'ny jidia manandraiky ny anatin'ny fiarahamonina izany no anampiny azy ireo mba hahatonga azy ireo andray anjara amin'ny fampandrosoana ny fireneny noreo asan'ireo efa nahazo ny chevalier de la légion d'honneur française ny commandeur de l'ordre national malagasy ary maro-pankasitrahana tany vadican izy eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana atojo olana amin'izao fotoana ny sampandraraha miandraikitra ny vaksiny eto amintsika akoatra ny tsy fampin'ny fotodrafitrasa sy ny hoetimanana izay hitehirizana sy anapariahana ireo vaksiny manerana nosy dia tsy mbola fantatra mazava ihany koa atreto ny tohyan'ny fanomezana vaksiny izay natokana ho an'ny daholo be taroa na telo taona raha hifarana ny tetikasa gavi tetikasa izay misahana ny fanomezam-baksiny ny firenena maro iarahana amin'ireo fikambanana iraisam-pirenena sy ny mpiara-mombina antoka aminy iana muriel sy nyjatra randriantsono mitatra izay vaovao izay to amin'ity toerana ity no azomina sy tehirizina ireo vaksiny rehetra aparitaka manerana nosy noho ny tsy fahampin'ny hoentimanana voatery fitiny naraka izay tratra tahaka izao ireo vaksiny voatery ihany koa eto an-dokotany no hiazomana ireo fitaovana ampiasaina amin'ny fanaovam-baksiny tahaka ny seringa manana ny traikefa rehetra nefa isika mahakasika ny fomba fiazomana ireo vaksiny manana olona matianina ihany koa saingy noho izay tsy fahampiny hoentimanana izay mbola tsy voamboatra ny roa amin'ireo chambre froide fiazomana vaksiny izay simba manampitrotraka ny zava-miseho rahatoa ka misy ny fahatapahanjiro maharitra folo ora ihany no ahafahany ireto vata fampangatsiahana ireto miazona ny atsika saropady be izy io tsy hoe rehefa refrigérateur dia azantsy foana la vaksiny hoe ametrahana azy faraka le nytenena teo dia misy temperatura enjehana ao anatiny hoe raha maharitra be zany le fahatapahana rehefa niantso avy niantso an'ny teknisiana anao a dia tsy maintsy mitady solution no mitady moyen hoe aiza no misy a orinasa ireo izay manana vata fitehirizana ireo moa mifampiraraha amidrareo ahafahana mitahiry an'ireo vaksiny ireo ohatra amin'izany zao zay a ao amin'ny pharmacie centrale misy vaksinina mipetraka any satria noho ny anton'ny fahaterenyla vata fitehirizana dia tsy maintsy napetraka any no vaksiny sasany satria maro loatra zany la vaksiny tonga tamin'ity taona ity
eo milafiny famatsiana vaksina eto amintsika ho tapitra farafahatarany amin'ny taona 7/17 ny tetikasagavy izay manoana antsika amin'ny fanomezana vaksiny maimaimpoana ho an-daolobe. Atreto mbola jifonina ny hiatrika izay toejavatra izay isika. Ny projet gavi zany hoandro fa ny projet rehetrarehetra mety ho tapitra izy any amin'ny 2015 2016 2017 fa tsika malagasy nefany a ny zazakely teraka foana, misy zazakely teraka foana isataona, ny aretina nefany ao foana ny tombo azy ny karazana aretina tsika zany mba hiarovantsika ireo zazakely ireo dia tokony atao vaksiny. Izy ary ny vidy ilay vaksiny izay ilay tena fanontaniana ngezabe. Dia raha vao tsy manampy antsika intsony zany ny gavia, tsy manampy ny firenena rehetra tokony ampiany zany efa tsika rery, dia zao dia n'izao dia efa miomana hoe aiza nahita famatsiam-bola lokal ihany hoe eto Madagasikara, tsy mety hetra avy any ivelany fa avy amintsika eto ihany a efa misy projet de loi any satria raha tady famanjiam-bola zany ao tsy maintsy misy lalàna. De efa manomana le projet de loi zay a ka tsy fantatra moa fa de efa ao ministère ao am'lehibe ao ministère ny fahasalamana zany le projet de loi io a. Tompona andraikitra mandinina ny 30 no misahana ity sampandraharatokana misahana ny fanapariahana ny vaksiny manerana ny nosy ity. Fiara lehibe telo kosa no mizara izany manerana ireo distrika rehetra ary amin'ny alalan'ny fiaramanidina ihany koa. Mandidina ny iray tapitrisa dolara amin'ny tetibola mitentina 5/10 tapitrisa dolara vidin'ireo vaksiny natokana ho an'ny Malagasy. Manjaran'ny fitondram-panjakana amin'ny fifidianana ireo vaksiny maimaimpoana izay natokana ho an'ny daolobe 500 ny vidin'ireo vaksiny mantsy dia sahan'ny tetika sagavy sy ireo fikambanana iray sam-pirenena misahanan'ny fahasalamana sy ny ankizy avokoa. Ampidirina eto amintsika amin'ny volana oktobra 3/18 ny vaksiny izay natao hiadiana amin'ny oma miadan'ny tranonjaza ka ireo tovavy latsaky ny 10 taona eny amin'ny distrika ny Toamasina voalohany sy Soavina Andriana no ahazany amin'ny volana janoary 4/18 kosa vao ahazo ny vaksiny entina miady amin'ny aretim-pivalanana i Madagasikara ho an'ireo ankizy latsaky ny 10 taona. Mankasika izay vaksiny izay hatrany dia efa misy ny ezaka fanatsarana ny fitehirizana ny vaksiny, efa misy ny ezaka raha ny fanazavana izay noentin'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka Ramatoa Joanita Andaimananjara alapametrahana tompo fitehirizam-baksiny araka isaky ny faritra izy ireo ankehitriny 15 ny isan'ireo vata fampangatsiahana mandeha amin'ny herin'ny masoandro izay ahely amina faritra maro ary 13 kosa ny isan'ireo efitra ny mangatsiaka izay efa andalam-panamboarana. Andeha ho arantsika ny fanampanazavana. Amin'izao ntsika miteny zao a dia amafisina izany satria betsaka ireo appareil frigorifika izay tonga eto amintsika eo ampandaminana ny fitsinjarana izany ny ministera fahasalamana izao, ary misy ihany koa ny fanaganana isaparitra ny chambre froide ary atsaraina koa izay misy eto amintsika eto. Zay zany ny ezaka ny raisin'ny ministera fahasalamam-bahoaka anoloan'ny fitahirizana ny vaksiny io. Eo amin'izay tontolon'ny fahasalaman-jahatra dia ho tanterahana hanomboka ny alatsinain'ny 2/20 hokatramin'ny zoma 5/20 ny volana aprily avy izao ny herinandro ny fahasalamana izay natokana ho an'ny renisinjaza anjian'ny 5/10 tanterahana amin'ny herinandro ambony io. Tanjona amin'izany ny anamafisina ny fandresen-dahatra sy ny fandrasana andraikitry ny fiarahamonina ho fanatsarana ny fanaovam-baksiny. Hisy araka izany ho an'ireo reny ny fanaovana vaksiny miaro amin'ny tetanosy, eo ihany koa ny fanomezana hodikankana ireo vehivavy bevoaka, isy ny fanisana ireo vehivavy rovitra eo ampiterahana sy ny fitiliana ny aretina azo avy amin'ny firaisana. Ireo zazakosy indray dia azo ny vitamina A sy ny hodikankana. Ankoatr'izay dia isy ihany koa ny fitiliana ny tsy fanjarin-tsakafo mandritra io fotoana io. Izay vaovao izay ihany koa ny mamadika antsika amin'ireo maresaka iraisam-pirenena fipoahana mahery vaika narahana haitrano no nitranga tany Etazonia Omalerivo tao amina orinasa iray hatra zezika simika tsy lavitry ny Texas no fototra ny poirany ity afony joalajoala ity. Tombamaso dia betsaka ny fahavoazana afanadiadiany izora miandrosoa eo amin'ny sarin'ny France en Qatar. Firehetana araka izao sary nalain'ny mpandalo izao tao amin'ity orinasa mpamokatra zezika simika ity noho ny antomboan'ny loza. Retany amin'ny 70 km manodidina ny fipoahana ary nampiovitra ny ankamaroan'ny trano. Nisy heri mahery be nanosika avy ao aoriana. Taoriana kelin'izay dia feripotin-javatra vokatra io fipoahana io ny manodidina. Mangovotra ao izao, tsy mijanona ny mangovotra mihitsy taorian'ny fipoahana.
io ny loza lehibe hitako voalohany teo amin'ny fiainako. Mpamonjy voina maro no maty nandritra io trango io. Fotoana fohimonda taorian'ny fipoahana rahateo dia nianaka ny afo ary nahazo ny tranon'olona maro ka lasa fandrika ho an'ireo mponina. Nafindra toerana teto amin'nyity kianja ity avokoa ireo mponina nipetraka manodidiny orinasa io toy ireo zoky olona notezaina tao amin'ny toerana fitezana azy ireo. Manohy ny asany amin'ny famonoana ny afo ireo mpamonjy voina. Lasa lavenina avokoa ny ankamaroan'ireo trano toy ny sekoly. Nalefa tao amin'ny hôpitaly akaika ny oako kosa ireo naratra. Raha ny tatitra vonjimaika no omen'ny polisy tany an-toerana moa dia manodidina ny 60 no naratra ary manodidina ny 5 ka hatramin'ny 5 ihany koa ireo namony ainy. Eo amin'izay maresaka avy any ivelan'izay ihany, melohan'ny ametrahana ny Nicolas Maduro filoham-pirenena vaovao ha venezuelana eo amin'ny toerany, mbola miaina anaty krizy politika hatrany ity firenena ity mandahatra ny valim-pifidianana. Ny mpifanandrina amin'ny Nicolas Maduro dia Enrique Capriles izany, raha toa ka nangataka ny famerenana ny fanisana an-tanana ny vato ity kandida ity dia nandaha izany kosa ny fitsarana venezuelana. Fanadadiany Santatra Ramanarivo amin'ny sarin'ny France Ankatara. Bafy tamin'ny Enrique Capriles naheno ilay vaovao. Nilaza ny tribonaly atapo ny fitsarana fa tsy mety intsony ny anisana amin'ny tanana indray ireo vato tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana izany ho izy ireo. Eto Venezuela, efa natao misolosaina avokoa ny fanatanterahana ny fifidianana, izany hoe tsy azo atao intsony ny manisa amin'ny tanana ireo vato ireo. Na izany aza nefa mbola tsy manaiky hatrany ireo mpanohitra nametraka taratasy fangatahana ofisialy teo amin'ny filan-kevitra misahana ny fifidianana izy ireo. Tokony hojerena avokoa hoe mifanandry ve ny rehetra, ohatra hoe mifanaraka ve ny isan'ny olona ny fidy ao amin'ny lisy fifidianana sy ny isan'ireo vato nalatsaka tao anaty vata, dia mifanaraka amin'izay ihany koa ve ny isan'ireo vato noraisin'ireo solosaina ireo. Efa tsekeny fitsarana intsony ny fangatahany, mahatsapa fa latsaka katereny Enrique Capriles raha toa ka nanaiky ny hamerina anisa ireo vato Nicolas Maduro teo aloha. Ankehitriny izy miantso an'ny Enrique Capriles mba hanaiky ny fahareseny. Mitohy hatrany ihany koa ny fihetsiketsehana ataon'ireo mpanohana ny Maduro eny an-dalambe. Nitory an'ny Enrique Capriles izy ireo, ambaran'izy ireo fa ity farany tompona andraikitra tamin'ny fahafatesan'ireo olona fito tamin'ny alatsinainy lasa teo. Miantso ny tribonaly atapo amin'ny fitsarana no antony ivoriana eto ary anao hetsika izahay anoerana ny kandida teo aloha tamin'ny fifidianana filoha farany teo Enrique Capriles. Manakorotana izy, mihevitra izahay fa tokony hosaziana izy tamin'ny nahafatesan'ireo namanay miisa fito. Miantso an'i Nicolas Maduro mba hanisy lanjany ihany ny fangatahan'ireo mpanohitra i Etats-Unis sy ny vondrona Eropeana mialohan'ny ametrahana azy eo amin'ny fitondrana. Tapitra treto ny vivavany mao ankasitrahana ianao nanaraka izany hetra amin'ny farany. Nazy Andre Mamensoa no hiaraka aminao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay rampitso amin'ny 2:00 ny fotoanana manaraka amin'ny sampana fampalalam-baovao amin'ny fiteny malagasy ao anatin'ny mity evany mao velomatoko. Art de Vivre vous propose une large gamme de tapis et toute une série de vaisselles sobres et chic et de couverts pour une présentation élégante de vos tables. La margarine rosa, pasteurisée, crémeuse.